efa azo lazaina hoe mampisasadalana isika amin'ny karemy. Ny karemy moa dia fotoana 7 andro fiomanana fiavaozana mba hahatonga antsika ho olona vaovao. Tanjon'Andriamanitra zany isan'andro isan'andro dia hahary antsika ho tonga olona vaovao mba ho tanteraka ny hoe fo vaovao sy fanahy vaovao no meko anareo. Misy teny masina Paoly any amin'ny Korintiana any miteny hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy Jesosy dia zavaboary vaovao izy, satria lasa ny zavatra taloha dia ny vaovao indray no eo. Maty ny olona tranainy fa mitsangako velona ao amina fiainana vaovao, zany hoe misy fiovana. Ny fanday no lasa lolo kely, zany hoe amin'ny voalohany zany ratsy, mampatahotra, mandady, zay rehetra mahita te hamono aby satria maharikoriko ny fanday. Vao mahita azy ianao dia mangidhidy. Ohatr'izay ny olona rehefa saroman'ny fahotana. Dia ny fahelan'ny fotoana, zay sary teneny ohatra ihany hoe 7 andro fa le fotoam-pibebahana amin'ny fahavelomantsika io zany, indrindra ty fotoana ny karemy ty, dia fotoana hampiovan'ny fanday ho lasa lolo. Ka misy an'izay fiofana izay, fiovana zay, amin'ny siansa zay le tsona hoe métamorphose, zany hoe morpho zany le maha izy mihitsy no miova. Ny siboboka zao hafabe misy rambognany sady bekebokely hoatra ity fosiny belokely, fa sy hita ao amin'ny isony le toetra mahasiboboka rehefa lasa sahogna izy. Tsy fampitahako asika amin'ny sahogna, fotr'izay le hoe métamorphose, fiovana. Jereo moa ny fanday sady mibolobolo ny volony, otraka misy kiteboteboka amin'ny tongony be deabe amin'ny ilany mampatahotra iny. Rehefa aveo nefa iny ihany lasa lolo, nisy fiovana. Dia amintsika ny fahasoavan'Andriamanitra no manaovantsika. Dia rehefa tonga zany ny Paka, dia afaka mitenintsika hoe lolo kely ambony voasary, halan'olo fa tian-Janahary. Ny lolo mandady sa manidina? Manidina. Aiza no andinany? Eny amin'ny abakabaka eny amin'ny rivotra. Ambany sa ambony? Ambony. Manakatra ny avo, mamonjy zavatra manimanitra, voninkazo, dahlia, glaïeul, marguerite, violette. Zany mba karazana voninkazo mba fantako. Tontolo mahafinaritra be no misy azy rehefa aveo. Zay zany ny tanjona amin'izao karemy zao izay fiovana zay. Dia ho avy ny andro hankalazantsika ny teny hoe Paka. Ny ao anatin'ny saintsika vao miteny hoe Paka dia hoe nitsangako velona Jesosy. Marina tanteraka mihitsy zany. 20/20 valiteninao. Paka Jesosy nitsangako velona. Dia mahazo disy ianao asasanao tokoa rehefa ohatra hoe atenenao hoe ny Paka koa dia le nataony jody fahiny ny alany avy amin'ny fanandovozana ka nandehanana akany amin'ny fahafahana. Misy anina zay. Fa ny tena hevitry ny teny hoe Paka araka ny teny Hébreu hoe pesa. Zay manko bakolo ny dikany hoe Paka pesa. Pesa zany hoe passage, teto dia maketo. Zay neny Paka teto dia maketo. Zay zao mifandray amin'ny fibebahantsika hoe taloha miavonavona fa teo amin'ny fiavonavonana tena keto amin'ny misikisika marsaina sady mazava fo. Misy an'izay passage zay pesa Paka. Dia aza gaga anareo rehefa misabosy alina amin'ny Paka, misy vakiteny anankisivy. Io vakiteny fahasivy io dia misy resaka Paka aby ao. Tsy hoe mitsangako velona aby ny olona ao fa le tantara dia hoe ahitana taratrano hoe hatreto dia maketo. Izao tontolo izao ohatra visivisy fotsiny. Taloha izao tontolo izao ty dia mbola tsy nisy ninina teto. Fa niala tamin'ny sy fisina no Andriamanitra ny teny hoe Mesia dia nisy ny mazava. Aritan'Andriamanitra fa tsara zany. Zay zao vakiteny voalohany aveto dia maketo. Misy an'izay passage hatreto ka hatreto zay. Ny fitanan'ny ranomasina mena hateto dia maketo. I Abrahama taloha mpanompo sapitany amin'ny Sipino fa tafaran'ny fiantsoana azy ary nangatan'Andriamanitra fanikempinoana tamin'ny fanolorana ny zanany, lasa mpino ary natsoina hoe raim-pino. Teto amin'ny sifinoana sy ny fanompoasapy lasa raim-pino sy ny sisa sy ny sisa. Dia lazain'ny Paoly mivaky teny amin'ny alin'ny Paka io hoe isika taloha dia maty amin'ny fahotana fa misangako velona ndray sy ny sisa. Dia ny evanjely moa amin'io dia hoe nalevina dia hita maso dia nitomagniana ny gogogona dia nataotao fa rehefa teo fasana foana. Misy an'izay hoe teto dia maketo zay. Mifandray amin'ny ohatrako hoe fanday toe zavatra ratsy makamina lolo toe zavatra tsara. Ny Paka sika zany tsy miandry amin'ny hoe vita ny sabosy masina vao haiaina ny Paka isika, fa vao nandomboka nandingana sika ny ala teo amin'ny hoe hiositra alavenina zao fa mba hiova ho zavaboary vaovao dia efa nanao Paka, nanao passage hoe hiala teto aho dia ho ary ny any ny Paka. Miala amin'ny station Manatananarivo dia
agny amin'ny lalana rehetra anao de pakabo zay satria vao mitodika makasimo ny tôbila ho ary am'izay aho hiovany fanaoko sanao zay ka efa paka zay ry paka zany tsy fetindray andro hoe lundi sepiso de izery hoadasiongotra sy ateo sy ny fotsiny le paka fa na ny agnomady hoe hinana fetandray fa paka fa zay fiovana zay de avela koa ny amin'iny anisany manampy atsika hanao an'izay paka zay ny fihainoana izay lazain'Andriamanitra zay satria mako zao ny fanekam-pihavanana io io lazain'i Jeremia pasiviny hoe ianareo vahoakako izaho Andriamanitra reo matoa zany mifanao fifanarahana ohatran'izany ny olona mifankatia no mivady fa sa misy hoe de safatako any navadika an'iny fa misy fifankatiavanao vonina hifanakalo hifanomeny tsara indrindra vonina hifampihaino zay misy mifankatia tena samy resaka fa tonga de baiko agnaby fotsiny hoe avia hinam-bary fahalera zay za vomba ataosika hoe communication sa hoe agnao ve hatory haty zay za vomba miteny zay fa sisy olona mifankatia hoe sy fampiresaka zany ka io fanekam-pihavanana mila mifampiaino Andriamanitra sy ny vahoaka ary Andriamanitra efa niteny hoe re miaino ny feoka anareo ny fiainona feon'Andriamanitra zany de ny fitiavana azy fitandremana ny didiny sy ny fisipiny sy fivolinana amin'ny akaviana amin'ny akavanana amin'izay ataony hoe re manao an'ity anareo de velona fa re vao manao an'ity anareo de kio raisinareo de fataon'Andriamanitra eo an'lohantsika zany fa ny vahoaka sy ny aino an'Andriamanitra de tafazanina foana atao fanandevozan'ny fahotana satria ny fanandevozan'ny fahotana voalohany de ty io fahotana io zay zavatra miditra avy agny velany tenasika fa ny saitsika aloha ny voalohany tena zay ny fahotana voalohany misy zavatra lazainareo ohatra zao miteny hoe atsika re tena teo zanak'Andriamanitra teo lavorary ohatra ny raisika any an-danitra de tsy maintsy mamela heloka ny fahavalontsika tsy maintsy mentsika hoanina ny fahavalontsika ranona tsy maintsy mentsika hosotrona izy raha mangetaeta na diso impito izy miverina amintsika ao anatin'ny ray andro miteny hoe mifona de tsy maintsy mamela sika fa ny anina miteny magnabosy nandray ny olona manakaiky asika misy manabosy nenao veranona ono efa manao azao nareo manakavy de efa mampinana tsy fihinanareo de mbola ampindramanao zavatra ihany ndrika mamitokitoky namandrana de makao amintsika le tsy fihenonan'Andriamanitra am'izay de voagezan'ny demony eo amin'ny fanandevozany sika ao amin'ny fankahalana de efa torany ao mahafinaritra ane io fonjy io hoany olona kamy miasa de mihinana mangahazo fotsiny ato misy zany olona mitena sa miasa koa aho sasa hirana koa aho salainy any orana eraky ny tampo tanety fa de fato manana tragno aho de mihinana aho de eo de izy mieritreritra an'izay ataosika hoe fahasambarana sa izy zay miadandrasy fotsiny fiteny azy miadandrasy fa ny olona tagny velany mitena miangatagny le rangaha ty io de mahatamana azy io zavatra ratsy hoe atsika koa fitahany demony misy zao olona de tena migadra ao anatin'izany hoe sy mamela heloka zany misy olona tena efa mba mifona agnaminy de tena mba manao zay hitenena na fa izy miteny hoe nga moramorany nataony azy zay autoebome eny tena marina zany mety satrany zany atsika gezany demony am'le hoe mahafinaritra le migadra ohatra sy mihinana mangahazo hoe ato tsy miasa sy manahalaka matory voky sy matory voky ohatrohatr'izany fahasambarana diso fa agnao ataony demony mahazo sirony eo am'le izy nefa agnao tena migadra tsy afaka de zay ny mila ny fibebahana hoe henao moa ny feon'Andriamanitra fa rehefa mihaino ny feon'Andriamanitra ianao de sambatra ka ataoko zao teny zao zao toroteny zao satria mety maro amin'ny mpiaino no mieritreritra hoe aho mivavaka nefa migadra ny tagnany amatongony sy afaka ny fony sy afaka manidiny ohatran'ny lolo ao fa de mizokizoko ohatran'ny hoanina mizokizoko ohatran'ny fanday io zany de naka ny olona azy mahita azy te hamono aby miadandrasy de zao ary ny fihainoana amin'ny feon'Andriamanitra no mahasambatra ka izay tsy ny haino zany mila manao paka hoe hihaino aho izay mihaino zay nefa tsy hoe ny atoko efa rangasofiny ohatran'ny perasika sady ngeda de ngeda de maheno ny gauche à droite fa zany fihainoanan'Andriamanitra zany tena mamatatra hoe inona ny tena tian'Andriamanitra hataoko mitenena tompo fa mihaino mpanompo inona kainy tianao hataoko ohatran'ny fanontaniana natao zao Isaoly ane zany azoko adika hoe eo aperiny fanaovana fahotana misy izy magnenjika ny eglizy manenjika an'izay manaraka ny Kristy ao fa mety tsy de tonga saina izy fa misy feo zany miinterpelena mba mampiasary hoe tsy mety io risaoly agnao hiampagnampagna hoaya
zay izy re atika rana antika ny baiboly de zay nataoko tao orsoly kaiky va momatrana ny miapakampagnangakady akeo fanontaniany Jesosy tamin'ny Jodasy tary amin'ny maiziny ary ny apôstôly miara-mivavaka amin'ny Jesosy esehe i Jodasy efa savany faragna ny sakafo sa ny andro desera de lasa andeha hamadika an'i Jesosy mifampapo ary amin'ny maizimaizy ary indray mifanena de Jesosy nagnontany ry Jodasy manao inona ty agnao zay keo fanontaniana amin'ny teny hoe de zao ve lesy ny hafarany lahy Jodasy dia aty ampanotana ty indray no soa ihany anakaty hitanao fa i Jodasy moa ny teny hoe efa vitany amiko rangasy miemotra sony tsy mipody vato zinera de zao ary siko fehiny ny fihenoana ny feon'Andriamanitra izay no angatahana amintsika amin'izao hoe matoa Andriamanitra miteny amintsika hoe zao tena mahasoa asika izay mety amin'ny maholombelona asika de tratra mifakapana hoe reny kisakasakana reny ohatra mahatonga asika vao maika hagnenzana fe mangala tezateza ndray koarana azy aza manao an'izao de vao maika mangala tezateza ndray koarana azy rehefa ohatra ianao zao zazakely io tsy maintsy rarana ihany Andriamanitra manko tsy mamatotra asika amin'ny tongotra eny zanako samba tiako hianjera de fatorana tady eo andrano ndray ny kilonga satria sody mizerana ny lavarangana efa malemin'ny orana de sody lasaka agny zazakely de ny ray aman-dreny tena tia ampiazy ny miteny pahasorana fotsiny hoe laligna io misy vato vao lasaka agny ianao vaky ny loha potipotika ohatra ny totokena sa misy aleviny akoa teny azay fotsiny ray aman-dreny de anjarany manam-panahy ny mieritreritra hoe matoa izy mandrara tena maro zay fa re ohatra anao miteny hoe Andriamanitra vasa hagniraka ny anjely ny hiaro ny tongotra toko ao zanany zay le misambiky mikipy araka ny fomba fiteny fa ireny fandrarana reny de mahasoatsika ny farany asiko fanamariana kely momba ny evanjely nandroaka demony Jesosy sy voasambany sy voasambany fa efa nisy antsika hoe nisy olona nisy demony de noroahany de rehefa teo aloha nasikasikasiny tamin'ny de tena sady nandoa vory aza mietreritra zany zay vao isakafo maraina le olona azo ny demony de anankiray zay tiandray eto demony mogna igny le manao baiky mogna hoana vi sakafo fa lera hoagnao ve hatory aty de sitrana de niteny io nitoetra ny olona nanoloana ny fahagagana nataon'i Jesosy eo aloha ny voalohany nisy olona gaga io fahagagana io mariky ny finoana io le gaga ary gaga avokoa ny olona rehetra rehefa gaga ianao mety vakivava hoe tena mpaminany lehibe no miseho tatsivitsika tena mamanky ny olony tokoa Andriamanitra fiakenany mahandriamanitra azy aloha le fahagagana anisan'ny endrika anankiray amin'ny finoana le fahagagana de misy ndray sasany tsy mivaky loha de metratra zay le mikovoka zay misy demony ko izy matoa afaka mibaiky demony fa isampinamana ro manao cinéma eo zay ny finoana sasany teo misy ko mangataka famantarana avy agny an-danitra hoe ty loha de mampisalasala loatra hoe tena naharoka demony ianao fa agnaipitseo fahagagana tonga de hoe Andriamanitra agnao telo nitoetra n'olona teo aiza amireo ny hisy atsika manoloana ny asan'Andriamanitra ny fiainatsika isika vea de mbola heritreritra ihany hoe Andriamanitra zao misy mosta misy inona ro mba hitenitenenay tonodidiny tony nefa ny aretina ko aza sasitraka zay zao le tsy mino zay fa le migaga de afaka mahita foana hoe satria olona irino azafady fa nakariny tagnako fa sao de ataony ho agnao le olona anankiray arino roahana demony de izaho ny manam-pinoana tena miaiky Andriamanitra le rangahy ty isika koa naky fahagagana azon'olona aza fa tsy hintaigny anao ny mahazo azy misitraka azy de tokony ho afaka migaga ianao hoe misy Andriamanitra matoa izy mitahy andranona sy mitahy andranona sy manao an'izao andranona zay fa mbola kely ny finoantsika rehetra ao amin'ny soa azotsika amin'ny tenantsika ihany no ijereva fa re olona reo avy de gaga nefa raha lehilahy ty no azony demony sy sitrana zay antony farany de farany ty zavatra tena ity ho fikempinoantsika misy ny teny hoe isika olombelona sy ny famonjenantsika no ny dinany avy any an-danitra zay ny atondian'i Kristy isika olombelona sy ny famonjenantsika zay hamonjy antsika izy amin'ny fatorany demony ny ndraika tena fahamoagnana voazanahary mihitsy no nagnasitranany azy fa nenaha sy nenao mihaino ahy androany mety le hoe nafahan'Andriamanitra mba tsy ahazo tsirony am'le hoe migadra mihinana mangahazo de fahaliny samiasa de mieritreritra ho miadana le karazam-pahotana mangezanao ohatra hoe famalina faty fanaovana otripo sy ny sisa zay nenao nigadranao kehitriny de ny hanafaka anao am'izay no niseho zanak'Andriamanitra araka ny lazainy eo amin'ny Joany voalohany toko fahatelo andiny fahavalo hoe ny handravan'ny asan'ny demony no nisehoan'ny zanak'Andriamanitra ny handravan'ny asan'ny demony no nisehoan'ny zanak'Andriamanitra ka
izay zavatra rehetra fanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia asan'ny demony dia ireo tenin'Andriamanitra ireo rehefa ampidiritsika ao am-po zany dia mandravatsika amin'izay karazana asa demony angejany asika izay. Io fiadanany ratsy io no tena fandrika ny demony indrindra. Ohatra ny trondro ihany zonona anao. Misy an'le hameçon ny vazaha fataontsika hoe lelapitana. Ny lelapitana iny misy faranginy kely marangitray dia zokoana amina kakagna kely mipilipilitra iny anao zany. Kakagna mipilipilitra iny. Dia mahita ny kakagna mipilipilitra anao ohatra n'iny ataon'ny demony antsika. Iny dia tehiletra. Magnatongatona aloha holerako ve mosa holerako. Petako izy izy. Vao mipetaka eo agnaosy ny demony hoe vitany amin'ny tena. Zay ny ataon'ny demony. Ireo fiadanany rasy rehetra ireo le fandrika ataon'ny demony asika ohatra ny fitana zany kakagna kely iny no ansonoiny asika dia rehefa atao asika maty. Miala tao amin'ilay tontolo-pahasambarantsika. Zay. Efa Andriamanitra tena tandremo ny lelapitana. Amen.